Any maraintsika dia iresakitsika momba ny ambiance ao an-trano. Anio sy amin'ny heriny ambiance ao an-trano. Amen. Joba toko faraka amby roapolo, Joba faraka amby roapolo, andininy fahasivy. Joba faraka amby roapolo, andininy fahasivy. Oabolana fahadimy amby folo, andininy fahatelo amby folo. Oabolana fahadimy amby folo, andininy fahadimy amby folo. Oabolana fahadimy amby folo, andininy fahatelopolo. Luka toko fahasivy amby folo, andininy fahasivy. Galatiana toko fahadimy, andininy faharoa amby roapolo, hatramin'ny fahaefatra amby roapolo. Somary andehaingana kely isika fa somary maromaro zavatra iraisitsika androany. Iresakitsika ny ambiance ao an-trano. Amen. Joba raika amby roapolo, andininy fahasivy. Ny ankohona ny adana ka tsy manatahotra. Oabolana dimy amby folo, andininy fahatelo amby folo. Ny fo ravoravo mahamiramira ny tare, fa ny alahelon'ny fo mahareraka ny fanahy. Ratsy avokoa ny andron'ny olo, fa ny faharavoroavoam-po dia fanasana mandrakarivo. Oabolana dimy amby folo, andininy fahadimy amby folo zay. Ny oabolana dimy amby folo, andininy fahatelopolo. Ny tare miramirana mahafaly fo ary no filazantsoa mamelombelona ny taolana. Luka sivy amby folo, andininy fahasivy. Ary hoy Jesosy taminy, anio no tonga eto amin'ity trano ity ny famonjena, fa izy dia zanaky Abrahama koa. Tokantranonao any izy famonjena manokana, izy famangin'Andriamanitra manokana amin'ny ankohonanao. Iresaka momba ny ambiance ao an-trano isika. Tsy fantatro hoe vitsy amina fiangonana mampianatra zavatra tahaka izany, fa isika kristianina raha navavy na ny tokantrano na ny ankohonantsika dia tokony hatazanana fa kristianina isika. Ary tokony hatazanana fa misy kristianinao. Ny fahamarinana dia zao, ny fiainana miaraka amina kristianina no fiainana tokony hafinaritra indrindra. Tokony hafinaritra indrindra zany hoe tena manambady ny olona ray dia manambady vehivavy kristianina na manambady lehilahy kristianina. Tokony hafinaritra be zany. Tokony hafinaritra zany hoe ho an'ny ray aman-dreny zany hoe ny zanany dia zaza kristianina, ankizy kristianina, ankizy botaizy tao anatina sehatra kristianina. Ny fiainana tena azoko antoka tokony tsara indrindra dia rehefa kristianina daholo ny ray trano. Ho tonga aminao ane zany amin'ny anaran'i Jesosy. Misy famangina manokana ao an-tranonao dia ho kristianina voavonjy avokoa ny ray trano rehetra. Ary zany raha lasika anabava zavatra tokony iritsika. Fa hafa mihitsy raha tokony ho izy dia hoe hafa mihitsy zany hoe kristianina daholo ny ray trano. Kristianina daholo ny ray trano. Zavatra mampalahelo nefa raha lasika anabava dia izao. Indraindray mety hoe kristianina daholo ny ray trano, fa noho ny anaram-piangonana dia ny trano lasaliana. Zay mivavaka sabotsy, zay mivavaka alahady, ianareo ohatra zao, ianareo ohatra zao. Raha tokony ho izaka samy tena kristianina ny ao, tokony milamina ao. Amen. Inona nefa mitranga raha lasika anabava? Ny fahamarinana nefa dia izao. Indraindray ny miara-miaina amin'ny olona kristianina no fiainana mavisatra indrindra. Na hoe tsy mandinika an'izany. Indraindray no mifandray amin'ny kristianina mavesatra indrindra. Tahaka ny hoe tsy mahatamana indrindra ilay fiainana miaraka amina kristianina. Indraindray rehefa manambady olona kristianina ianao dia ohatran'ny manambady didifolo. Tena manambady dia tena didifolo mihitsy mivadiny. Ary zay mahakivy ny lehilahy be dehibe zay manambadika lasa mivavaka ny vadiny. Tahaka ny hoe rehefa mivavaka ny vadiny dia niova le vehivavy lasa mivadika didifolo. Dia rehefa miresaka amin'ny namany le vehivavy dia le lehilahy dia tena tsy hitako tsony
fa nanambady didifolo ary zay ataonao rehetra dia tsy azo menomenona viavanana. Misy vehivavy zay rehefa kristianina be izy dia teny tamin'ny vadiny izy, ianao ty kosa ozy izy tena efa mahitanao ozy dia ohatra ny manambady any devolo mihitsy, ohatra ny aleoko ny devolo mivadina toy izay ianao. Dia ozy le vadiny matsy anazy tsy azo atao zany, dia fantatro fa tsy azo atao zany. Ozy le vehivavy dia ozy le lehilahy ka tsy azo atao le zany fa tsy azo atao any fianakavy fanambady. Ianao ohatra ny zanan'le devolo vavy ozy izy dia ahoana koa ny fanambadianareo. Indraindray tsy na kristianina ka lasika nabavy manao fiainana filazako azy hoe hyper spirituel. Hyper spirituel ohatrany hoe izy ny olona mpivavaka indrindra eto ambonin'ny tany. Ary ny eny am-pelantanany ny boky ny fitsaran'Andriamanitra. Ianao tsy mety ny lanitra raha ianao. Ja vehivavy vadinao ane, ja olo pastera tany am-piangonanay hoe noho ny fisiko ato trano no mbola hitahina amity, fa raha ohatra ka miala ato ary fa fantatrao ve tonga dia tranona devolo ty. Ka lasika nabavy mila mitandrina ny kristianina. Tandremo na ianao ankizy koa ary dadanay sy mamanay devolo mihitsy, ka dadanao sy mamanao devoly terakinina izy zany. Raha lasika nabavy mila mitandrina antsika kristianina. Tena keo akakinao mila mitandrina antsika kristianina hoe ny fahamarinana dia zao, tokony ny olona miara-miaina amin'ny kristianina zany ny olona sambatra indrindra. Tokony olona manana tombony amin'ny zavatra rehetra, satria nahoana manambady olona kristianina, miteraka olona kristianina. Amenna. Fantazo zavatra zao. Misy karazana kristianina koa satria izy kristianina dia ao an-trano izy mety ho vehivavy io na lehilahy mijoe foana rôle ny victime. Izy rehefa victime ary izy foana martio atao ahoany kristianina moa zay dia tsy afaka mamaly. Kristianina zay dia tsy maintsy mandefitra eny. Ohatrany izy ny olona iny milaza aminao ary ny miaraka amin'ny olona kristianina ny tokony mahafinaritra indrindra, ary ny fiainana kristianina tokony tsara indrindra. Amenna. Eno tsara raha lasika nabavy. Fantazo zavatra zao, amin'ny olona tsotra ny kristianina dia Jesosy kely mandehandeha. Jesosy kely mandehandeha na baiboly mandehandeha, fa za tsy milaza hoe didifolo mandehandeha. Amin'ny kristianina zany hoe amin'ny olona tsotra ny kristianina zany dia olona mafinaritra. Ary raha vao manao erreur ray kristianina manao fahadisoana anankiray dia ino no irairain'ny olona rehetra. Zany dia mampino hoe zany ve ny ampianarina anareo any amin'ny fiangonanareo any. Mila mitandrina ny mpino. Tena keo no akakinao mila mitandrina ny mpino. Ary indrindra fa reo zay mission mijoro, ambarako mihitsy hoe mission mijoro fa jade mpino. Mila mitandrina ianao. Tena keo no akakinao mila mitandrina tsika. Inona ny fanalahidina fiainana mahafinaritra? Ahoana ny atonga zany hoe ny fiainanao dia fiainana mahafinaritra? Na kristianina daholo ianao ny ao an-trano tokony mahafinaritra ao. Raha ianao rery ny kristianina, ny présence-anao anatin'ilay trano dia tokony mahatonga ilay trano mahafinaritra. Amenna. Ahoana no ahafahanao manana fiainana mahafinaritra? Mbola itoy amin'ny heriny. Voalohany indrindra ka lasika nabavy, ny ahafahanao manana ny fanalahidiny fiainana mahafinaritra voalohany indrindra dia izao: tadidio fa tsy miara-miaina amin'ny anjely ianao. Ahoana ho ainao ny olana amin'ny olona maro lasika nabavy dia satria izy mieritreritra fa miara-miaina amin'ny anjely. Hoe ty olona eto akaiko ty zany na vadiko io na zanako io dia olona tsy hanao erreur mihitsy mandra-pahafatana. Diso zany. Fantaro fa ny olona miara-miaina aminao dia inona? Olombelona izay nofo
sy raha fantatra ao fa ny olona miara-miaina aminao dia olombelona nofo sy raha dia manokamboarinao sainao hoe ty olo ty zany a misy fotoana ty a hanao zavatra tsy araky ny eritreretiko. Misy olona ny akalasika anabavy vao miresaka aminao tsy naposiko pastera hoe izy navitan'izany a fa nga izy anjely teny kelo akaikinao nga izy anjely hoe za tsy miteny aminao hoe miomana foana hoe avita mipira indrindra ny olona manodidina anao fa izao fotsiny raha sendra misy zavatra mitranga akalasika anabavy dia fantaro fa olombelona izy. Teny kelo akaikinao raha sendra misy zavatra mitranga hoe dia fantaro fa olombelona izy. raha atsika mijery télévision raha ohatra ka le manodidina anao kristiana ianao miara-maina aminy tadidio fa olombelona io nofo sy raha io. Misy fotoana io manao zavatra tsy apoizina ary amin'izay fotoana izay efa fantanao hoe olombelona nofo sy raha io dia hainao amin'izay mandray azy. Amen. Na ny zanaka ao ary ho antsika raha aman-dreny ndraindray ny zanakatsika ao an-trano le olona nitaizantsika mihitsy manao zavatra hoe taizaka nahita an'ity an'izany ka tsy marina venao taizaka nahita an'ity zazy ity tsy zany nampianatra anazy an'izany ka lasika anabavy olombelona io teny kenao olombelona io hoe dikan'izany zany amin'ny maha olonan'io na ny masina indrindra ary impiry manoto isanandro impiry impito amin'ny fitopolo ny olona sasany zato sy manaiky zany mihitsy a alasika anabavy eo Andriamanitra ary manaiky ka tsy marina ve zany amboary ny fonao indraindray tsika raha lasika anabavy mitaky anjely amin'ny olona angeny. Takitsika zavatra avo be dia olombelona io. Amen. Teneno kely akaikinao olombelona kay le olona atao kaiko hoe amen. Voalohany izay tadidio fa tsy miara-miaina amin'ny anjely ianao. Mba teneno kely hoe tsy miara-miaina amin'ny anjely aho hoe na tsara taretahaka ny ahoana io tsy anjely io na fiantsonao anazy hoe mon petit ange ka mianatra izy any amin'ny les angelots ary ny tranonareo ao amin'ny la baie des anges tsy anjely io. Amen. Faro hitako sao rehefa mitonga ny atrano sasany ka manao erreur izy dia izy zany tsy anjely tsara zany rehefa voarainao fa tadidio koa fa le olo eompitanao koa tsy anjely. Amen. Zay mahatonga ny hoe manana tombo ny olona kristiana satria nao aby ny kristiana ao anatiny dia manana ny vokatry ny fanahy izy. Ny vokatry ny fanahy ihany vakitsika teo teo amin'ny boky ny Galatiana 5:4-5 fa ny vokatry ny fanahy kosa dia fitiavana, fifaliana, fiadanana, faharpo, famoram-panahy, fanaovan-tsoa, fahamarinana, fahalemem-panahy, fahononam-po. Tsy misy lalàna manolotra an'izany fa zay any Kristy Jesosy dia efa nanombo ny nofo mba hafaniriny sy filany tamin'ny azo fijaliana. Zay any Kristy Jesosy dia efa nanombo ny nofo sy filany teo ambony azo fijaliana. Izany hoe ianao zany raha kristiana ianao ka fantatrao fa tsy anjely ny manodidina anao rehetra dia mila mivokatry ny fanahy ianao. Amen. Mila fitiavana, mila fahononam-po, mila fandeferana, mila famoram-panahy, mila inona koa ny eo akaikiny eo raha mandinika ianao reo zavatra rehetrarehetra eo fa mivokatra ny fanahy kosa dia fitiavana, fifaliana, fiadanana, faharpo, famoram-panahy, fanaovan-tsoa, fahalemem-panahy, fahononam-po. Raka zany zavatra rehetrarehetra zany tsy misy ilaina an'izany amin'ny fifandraisako amin'Andriamanitra fa ny ilaina amin'izany dia fifandraisako amin'olona. Aveko fandroany ny ilaina fahalemem-panahy, ny ilaina douceur, ny ilaina patience tsy amin'Andriamanitra fa amin'ny fifandraisako aman'olona. Ary fa manina ny fanahin'Andriamanitra no manome an'izany satria fantatr'Andriamanitra fa tsy miara-miaina amin'ny anjely ianao. Ny kristiana ka lasika anabavy ny fanahin'Andriamanitra
dia manampy ny kristianina hifandraisany amin'ny manodidina azy satria ny manodidina azy dia tsy anjely. Andriamanitra ane te hanampy anao ny fifandraisanao amin'ny manodidina tenekeo tena manampy Andriamanitra hoe ny vokatra ny fanahy dia hifandraisako amin'ny manodidina daholo. Ny asan'ny fanahy enitsaka ka raha sianabavy ny fanomezam-pahasoavana ara-panahy dia natao ahatongana za personnellement za manokana ahatongana ahery ara-panahy hampitranga fahakagana sy ny sisa zay ny asan'ny fanahy. Fa ny fruit-ny fanahy ny vokatra ny fanahy mahatonga mahay mifandray aman'olona. Tena keo no akaikinao hoe ny vokatra ny fanahy mahatonga anao mahay mifandray aman'olona. Fa misy karazana kristianina tsy namokatra mihitsy ny fanahy tao aminy satria tena izy hafa mihitsy hyper super extra spirituel tsy spino akoatranazy ary manodidina anazy zay dia olona mankala fahotana. Rehefa mamiteny ny vatiny hoe za andany ividany toka za mankala fahotana fa manina kosa manao an'izany dia ozy lehilahy zany ve nao mba mivavaka fihinana ampianarana anao ny am-piangonana ngainao tsy ampianarana mankatòa vadinao ka za mankala fahotana. Ino tsara ka rahasanavary ny kristianina mankala fahotana fa dimy mpanota. Amen. Misy vehivavy anankiray mety efa nitantaraka taminamany ny raha ny vatiny izy tamin'izay vidiano jiby dia netiny dia lasa le vehivavy dia menatra misy le vehivavy menatra le vehivavy nakany amin'ny grande surface ividy an'le izy. Efa tonga tany amin'ny grande surface le vehivavy dia menatra be misy dia nandray an'le jiby moramora izy dia nakeo amin'ny kesy dia milahatra le kesy dia nafenina aloha. Eo vao navoaka ohatr'izao le izy potra avy amin'ny paster tahitoko nanabavy dia ho anisy ty dia tsy maintsy nanazavy tena mandray ny namany ramose dia zareo ty misotrosotro dia nasainy mividy an'ity ahako dia nao paster tena hoe makatò dia gatoavana dia ozy paster hay zao a dao ivavahany entiny ambavaka le jiby jesosy io aoka raha vao misotro miny izy dia aoka raha rendoa tsy sotro zany andobe tsy sotro zany ary aoka hohala ny tanteraka iny manomboka androany. Amen. Asan'izay le vehivavy dia le vehivavy menatro le ny andana dia nafenina ihany normal. Raha mahita olona ianao na mamilava tahaka ny ahoana ary izy vao mitondra toka izy tsy maintsy raha vao mahita olona mpisolo toka ianao ka miaravanao izy ka tsy mihetsika mihitsy ny tanany havia misy zavatra zay mety na notany an-trano rosona madama mihitsy amin'io namany raha misy gaio tsy le mpanao amena fialiria madama gatsy mpanao amena tena naraka le madama le izy madama ka tsy andray ka tsy manao an'iny atao ay sotro fa nianony nandobe tsy sotro zany narakobe ohatr'izany ny ampitso maraina tonga dia mivoaky za tsy sotrotsony akatoava foana ianao. Amen. Ny olona ny kristianina dia ampian'Andriamanitra ifandray amin'ny manodidina azy. Amen. Teboka faharoa ka raha sianabavy teboka faharoa ahoana koa ny anananao fiainana mahafinaritra. Raha te hanana fiainana mahafinaritra ianao dia izao baiboly ny teny hoe foyer na hoe ankonana dia avy amin'ny teny hoe feu ama zany hoe foyer zany dikany hoe foyer anankiray dia izao misy afo eo ampovoany dia ny olona rehetra maka hafanana eo. Amen. Raha sianabavy raha tianao afinaritra ny eo amin'ny ankonanao dia izao aza miandry ny hafa manome fitiavana voalohany fa ianao manome fitiavana voalohany. Eno mitsaka fa misy logika tsotra révélation tsotra miandry olona tsy kristianina ianao manome fitiavana anao zany dao ny akamaroantsika rehetra ka izy tsy manome fitiavana za tsy amin'ny fitiavana ka lasika anabavy eo kizy le tsy kristianina dika zany tsisy vokatry ny fanahy ao anatiny
tsisy aho zany vokatra ny fanahy voalohany indrindra dia iny fitiavana dikan'izany zany izy zany tsy afaka manome tena keno akaikinao zay tsy ananan'ny olona tsy afaka nomeno e ka raha miandry olona tsy manam-pitiavana ianao anome fitiavana tsisy any fa raha tianao manana izy dia izao rehefa manome olona anankiray dia lasa manana izy aka ohatra tsotra be aminao mba misy olona ray afaka mandosy ve anao ohatra tsotra be azafady pastor Asina ohatra tsotra be maniry mafy hoe pasteur Asina hanome fitiavana ataontsika hoe reto volo reto ny fitiavana izy zany tsy manana ny aminy tsy manana izy ataontsika ohatra vola dia iny natao za manana be dia be zavatra ataoko omeko izy meko vola ty misy 40,000 ariary rehefa manome dia lasa manino izy zao manana mba meo 20,000 ariary dia ny amina tazomona mena hitanao satria nomeko izy tsotra be le izy satria nomeko izy dia afaka nanome anary dia ohatra zany koa raha lasaka nabavo ny fiainana hitanao fanarahidina fiainana dia zany ka mahita olona tsy manam-pitiavana mihitsy ianao manahirana anao mifandray aminy dia tsotra omeo izy mba hanana omeo izy aza miandry anazy ka izy ane tsy manao premier pas amiko e za mako problema ty fiainan'tena dia le hoe izy manao premier pas voalohany hitanao ohatrany hoe ny olona ao an-trano avy tsy misy tsy fivadikevitra dia rehefa tsy misy fivadikevitra dia indraindray lasa mifamaly le olona anankiroa dia rehefa avy eo lasa ny anankiray vady matetika manao izy sa tsy resaka tsony dia miresaka izy dia miresaka aminay izy dia teneko fa maninaka ianao tsy manao premier pas za foana ve pasteur nanao premier pas aminy ka lasaka navavy eo ny problema tsy hoe izy manao premier pas fantanjona dia iravina le izy amen ka raha ianao manao premier pas voalohany tsy olana eo ny important milamina ny zavatra rehetra amen raha mila fitiavana ianao tsotra ianao manome voalohany tena kenaka ianao manome voalohany ianao hoe raha ohatra ka hoe le olona hoe raha ohatra ka izy ianao za le pasteur manome foana fa izy tsy manome mihitsy dia tsotra indray ny stratégie raha lasaka nababo tsotra fotsiny zavatra atao ohatrany hoe maka zinga anankiray ianao dia araranao rano eo dia tsisy zavatra mivoaka alalao rano ihany aho tsisy zavatra mivoaka ina nataonao mba mivoakany ao anatiny io ranao rano be dia be dia mivoaka ho azy io amen ataovy zay atonga anazy feno fitiavana fa rehefa feno fitiavana izy na enjana tahakiny ahoana tsy maintsy hitolefika ihany hoe eny akia raha lasaka nabava ny kristiana dia manana loharanopitiavana ianao ao anatinao misy loharanona fitiavana miboiboky ao fa izao aza miandro ny olona anao dingana voalohany ianao fa ianao manaova dingana ianao ka le zanako ny pastera tsy mifandray amiko mihitsy lasaka nabavy ao tsotra fandray saminy ka izy ane zanaka zaka mandray de maniny antanikenako ianao hoe de maniny ny kristianina mahay manety tena ahoana tsara aza miolona fotsiny hoe fa maninona za ve nandehanao premier pas foana ka lasaka nabavy eo Kristine nanao premier pas nanatona antsika hoy izy eo amin'ny Luka 7:26 fa tonga ny zanak'olona hitady sy hamonjy ny very tsy niandry izy aloha hoe mankanesa ty aloha raha manao premier pas ianao dia azakazaka be makany aminao ianao zany raha nabavy olona ka miady tamin'ny vadinao dia ka vao manao fotsiny izy hoe chéri tonga dia azakazaka be anao piso zany ve le izy tena keo no kaikanao ka le fiainana ka mila misy zavatra itsy mihitsy ny kristianina ny manome fitiavana amen
misy teboka dimy rehetra zay anaranako hoe ahoana fanomezana fitiavana karasaka nabavy ny gasy tsy mainty tenenka nakaikana ny gasy tsy mainty hoe ary ny gasy menatra nyty amin'ny gasy sasa dia ohatrany hoe fanambaninana azy izy asaina mampiseho fitiavana ohatrany mahamenatra be hitanao rehefa misy mariage reny rehefa misy mariage dia rehefa tonga ilay fotoana hoe sokafana ny voala hainao toyny hainao hoe ina ny problème ny gasy ny gasy olana be mihitsy le voasokafana le voile dia mitobotoboka ny fony enao enohy tsara ohatrany ahoana ny fanehoana fitiavana ianao dia mila mianatra maneho fitiavana même mila mianatra maneho fitiavana ianao manodidina ianao les 5 langages de l'amour ny fanehoana fitiavana voalohany indrindra ka lasaka nabavy dia amin'ny fiteny parole raha kristianina ianao andriamanitra miteny aminao hoe tiako ianao zanako ianao tiako ianao dia inona ny problème manao ray aman-dreny miteny amin'ny zanaka hoe je t'aime ny sasany kefa lehibe efa 15 ans efa malala fitiavana izy rehefa malala fitiavana izy ny anao tondrahana anazy zakanao izy malala fitiavana teneny hoe je t'aime ny zanakao mba tenenkevaka ianao teneny hoe je t'aime ny zanakao ry ankizy io teneny hoe je t'aime ny dadanao ny mamanao ny sasany ny rahalany ao an-trano koratsinina samy lelako je t'aime relasika nabavy eo tsy manino zany amin'ny mpirahalahy teneny fa tianao ny zanakao teneny fa mahafinaritra anao izy za zao nahita ny vato tary amin'ny formation tarina na ohatra ny mety eo afafy zay izy naikitolana relasika nabavy misy olona zao maheno zany dia pasteur dia mitovy fitiavana ny vatany kamiza ngay ary raha mpianatra ny zanako ara-panary iza ny toriko voalohany hitanao hoe fomba fisaina ny gasy pasteur dia manao an'izany fa ny pasteur ino ny fiainana kristianina dia fanehoana fitiavana tsy hoe fiainana gasy fa fiainana kristianina amen maneho ianao fitiavana mifampitenena hoe tiako ianao mafinaritra ianao mahafatifaty ianao amen zanaky dadana zanaky mamana na fito taona zanakao 17 taona eo ane andramo atao ve je t'aime karabe zay anao voalohany raha mianatra any amin'ny lycée consiste c'est quoi ça fa toy izy ane tondray fitiavana io famerina fitiavana any aminao io amen voalohany dia amin'ny parole mahaiza miteny fitiavana sarao le fitiavana teneny le fitiavana ny faharoa lasaka nabavy fanehoana fitiavana dia zao amin'ny alalan'ny kasika ny molotra sy molotra manao bisou dia mifampikasiko fa fanehoana fitiavana fantaniko amintsika tsararay azy oviny ianao raha lano namiena ny vatanao farany saka ny tamaray ny sasany nga ilainy zany laza aminao raha lasaka nabavy fa matsiro ny fiainana ny mamihana ny olona tianao dia fihininy koa ianao
matsiro na tsy miteny mininaka anao fa mifamilinao fotsiny dia matsiro rasika namafitahaka zany amin'ny zanakao ny anary zanakao misy fotoana tazomiko ohatrao dia tadiala dia vao maika tazomiko mafinaritra ka rasika nabava mahatsapafanany ianao amikasika ao ka rasika nabava azo atao misafosafo ny lohan'ny vadinao na iny an-dalana azy tsy zany pastera dia azo atao za misy fotoana mitondra tomobile dia nitana madama toriana tsy midika koa hoe mangididy ato izy mafinaritra ery fa izy raha misy olona tokony mahay an'izany indrindra dia ny kristiana satria nahoana ny rainao any an-dandra dia milaza hoe avio izy avio atao ambany helatra ianao dika zany mila contact aminao izy teny atsapany hafanany ianao lay andriamanitra ao mihitsy ny andriamanitra tia maneho fitiavana dika zany zany kristiana tokony olona tia manome fitiavana amen ny sasany zanany tsy mahazo afa-tsy ka vao mahazo kasika amin'ny ray aman-dreny zay dia na tsy misofina na mbola mitady non zavatra fandray tadiavina mary atsara ve anao hoe fahatelo raha lasaka nabavy ny zavatra inain'ny olona dia mitady ny olona fotoana mitady moment de qualité izy mitady ny présence anao izy ny fanokananao fotoananao miaraka amin'ny olona tianao dia mahafinaritra anazy tsika manko amin'izao fotoana izao ka mandinika ianao mifiainana ankehitriny ohatra ny lasa samy mandeha samy mitady tany Paris zay gaga be ka lasaka nabavy fiainana any Paris miakatra andeha escalator reny ianao dia vao miakatra ianao dia sain'ny olona makasisiny ny tsika mahazatra tsika miakatra escalator zany mijorontsaka ohatr'izao raha gasy dia plus geste fa ianao ny olona any Paris miakatra ny escalator anao dia makasisiny tapiko ianao misy mona misy olona mandalo zany eo aminao tonga dia midepanao pardon gaga be no maika hoay zany ty ny olona rehetrarehetra dia maika daholo zao fa ianao ny fanehoanao fitiavana dia zao manokana fotoana ho an'ny vadinao ho an'ny zanakao ho an'ny ray aman-dreninao amen androany tsy hainao ninina fa mba miaraka amindry misy fotoana miteny amin'ny vady ina atao ndri androany asa ananana fina atao ndri asa ao anao chauffeur indri dia nehitretra ny olona ny plastique iny koa tsisy atao lasaka nabavy tena misy atao maka fiti amin'ny vady koa sy mame fiti azy amen manaraka niny rehefa latsinainy andeha anjona vena ndala papa mandeha anjona satria za mame fitiavana dia miny fitiavana koa dia nikeo nakaikanao mameza fitiavana re ny fotoananao io important io ianao vary gaga fa misy olona miady amin'ny vadiny foana inona mampiady azy ny fotoana rena dia miaraka amin'ny namany mitaingy tamboho mitendry gitara dia misokatra ny varavarana ono zany nandaniny fotoana etsy amin'ny anonetsy monsieur police io polisy malalo zay naniny fotoana io dia gaga izy rehefa mody rehetra misy monjomonjy madama inona ndray zao mampimonjomonjy ianao fantatra hoe taiza fantatra hoe taiza ianao fa nilainy ianao dia teo akaikiny amen za tsy miteny hoe lehilahy manoka anao tsy mahazo miaraka aminana tsy manino fa mahaiza mandaminao fotoana hanokany fotoana ny vady aman-janakao hanokany fotoana ny ray aman-dreninao amen afa-tsy tombako an'ilay bongo gaso izy fahatelo raha lasaka nabavy faefatra ny fomba fanomezana fitiavana dia amin'ny fanaovana raharaha fanampiny aleo ngamba zay ohatontsika anazy hoe fanampiny rehefa misy zavatra manahira ka tianao anao ty dia ampio le olona ainao ny zavatra tenen'i jesosy voalohany indrindra marika ny fitiavana makanesa tiamiko ianareo zay miasa fatraka sy mavesatretana fa iza me anareo
fitsara manampy andriamanitra ny atsika lehilahy ny atsika vehivavy na indraiky efa misy olam-panao raharaha dia hoe anjara manao an'io fa maninana anao an'io anjarany io te akasika ny fony ianao izy manao an'iny ampio izy amen na zavatra tsotra mirendre service na hoe fomba rainy ianao tsisy atao ianao tanoa dia miteny amin'ny dada sy mamanao ianao inaka papasy mamondy afaka anapiko anareo raha voateny tsy taxe fotsiny teny ianao amin'ny papanao sy mamanao dia ozy izy eo endriny angano izanako fa ina nataony ankizy ankehitriny tsisy atao izy dia ina nataony playstation na xbox canal sat facebook ndraindray misy olona dia gaga za nankizy ankehitriny haneo fitiavana amin'ny papasy manao dia ahoana nataonao soratako amin'ny facebook hoe papasy manao tiako be nareo ka papasy manao ary tsy manana facebook mariavy ianao faranagalasika navavy fanemo fitiavana dia amin'ny alalan'ny fanomezana cadeau vehivavy zao tena tiny mihitsy zany hoe vazy torio pastera fanomezana cadeau galasika navavy anisan'ny fomba tsotra indrindra hanemonao fitiavana dia ny fanomezana cadeau ary indrindra ho an'le mbola tsy nanome mihitsy na elaela ianao zay tsy nanome sasa zao mody manodona kenao vadiny ary zany anefa tsy ny lehilahy ihany no manome fa ny vehivavy koa amen na galasika navavy ny tanjony ao fiainany eno tsara oletotsika mievana raha tianao ilamana ao anatin'ny tranonao dia zao na zay ny baiboly ny fomiramirana ny foravoravo mampaninana ny tareony mamiramirana ny tare ao anatsara misy izy ainao ny fanalahidiny ao an-trano dia izao aza mikasikaasaina fa kasiony fona averiko aza manao zavatra aza mandany andro loatra azonao atao ny manaratra menimeny ndraindray tsaro fa rehefa menimeny iny ianao teny be dia be iny ianao ny saina ny kasianao amin'iny nareo tsy manirina mihitsy nareo ve olona tahaky ny ao ana loatra e sainao ny saina ny tratrariny iny fa raha te hanova olona ianao dia izao ny foravoravo mamiramirana ny tare kasio ny fony olona dia miova ny tarehany miova ny fiainana averiko fandohana kasio ny fony olona dia miova ny tarehany dia miova ny fiainana rehefa hiazakazaka anao zavatra ianao tianao iovany ao an-trano kasio ny fony olona ao an-trano dia miova ny trano amen na afaka manao réglement be dia be anao hainao misy testameta taloha rehetra dia fotoanany réglement ao an-trano tsy maintsy fo amin'izao ianao dia tsy maintsy vitanao ty ny anjara asanao ka vo tsy manao an'io anao dia mahazo fekidy testameta taloha fina ny testameta vaovao kasian' jesosy ny fony olona fa toy izao no mitiavana andriamanitra zao tontolo zao fitiavana nalefana dia ina zavatra mitranga no le fitiavana dia manantontsika an' jesosy kristy amen amen ve ka nitokantrano misy ianao aoka tsy tokantrano testameta taloha fa tokantrano amen tokantrano fitiavana manomboka androany averiko any miteboka androany miteboka ny lehibe indrindra manomboka androany dia izao ao atokantranonao ny fony olona kitiany dia mandeha ho azy ny zavatra rehetra averiko ny fo kitiany dia mandeha ho azy ny zavatra rehetra matenika ianao kaikinao hoe kitiana ny fo dia mandeha ho azy ny zavatra rehetra tsy marina ve zany ainao hoe inona nataon'ny zanakavavy amin'ny papa inona nataony mba teneny ataovy hoe papa o tsy mangataka izy aloha tsy mangataka mihitsy izy ary io na delilarina eny io Samson ka tsy zany ve io zany a fetsy delila ainy le izy tony kizy akitiny papa
aiza kiraro papa diovokely kiraro papa diovony kiraro papa anao ina koa papa zany lasa angalako vetivety angalako papa dia eo izy sady ody manamolamon'ny papa izy io papa farany amin'izay papa misy kiraro vity papa ka tsy vao manomboka fotsiny le hoe Samson vity Samson avysika tsy rara ihany ve ainao fa inona le stratégie dia zao alohany angaronany posiny tiany aloha fony papa s'il te plaît je t'aime fais-moi un câlin bisou diovoko ny kiraro ampidirina ny kiraro d'habitude izy tsy manao an'izany mihitsy maniraka papa izaka le kiraroko teo je suis pressé papa et lasa izy fandray andro tapika papa est-ce que je peux cirer tes chaussures s'il te plaît vita ka tsy zany hoe fandeha ny tompoko satria nahoana raha mitady changement ianao an-tokantrano ny foko tiany fahazany saina fa rehefa voakitika ny foa mandeha ho azy ny saina amen ve zay voarainao ve ny afatra androany tena mazava aminao tsara ve ny afatra androany mino fa isy tokantrano olona iova manomboka androany ko mody aty ianao ka mivadinao tsy mety miova mihitsy hatramin'izay da tonga dia mody makanesa amin'ny okombolo fadiny papa chéri vao miteny izy hoe iny non mba te araka tia afatsika tika hivavaka ianao androany dia teniny tompo feno fitiavana ny tokantrano feno fitiavanao ny tokantrano ampianaro izay menakavy hifankaty ampianaro ahity andriamanitra io makasitraka anao zay fa mamangy tokantrano ianao androany mamangy fiainanao an-tokantrano ianao amin'ity androandroany ty vavaka manokana ho an'ny vady ho an'ny zanaka ho an'ny ray aman-dreny zanaka aoka hitobany fitiavana ao an-tokantranony kristianina ny kristianina raha eo dia olona feno fitiavana manana lohara-pitiavana tsy andro tsony omena fitiavana voalohany fa izy ny anome dia misaotra raha eo fa manomboka amin'ny andro androany dia manonona fa misy tokantrano miova amin'ny anaran'i Jesosy misy tokantrano misy famangina fitiavana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy misy tokantrano mahay mifampizara fitiavana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy manomboka amin'ny andro androany mitsahatra ny ady ao an-tokantrano tonomboka amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tsy manana toerana ao an-tokantrano intsony ny fifandirana lavareny amin'ny anaran'i Jesosy Kristy fa tonomboka ny fanavaozana vaovao raha eo aoka ny tokantrano ny tsiraray avy hitoera ny fitiavanao ny anaran'i Jesosy Kristy sika rehetra anao hoe amen tiafa mafon'i Jesosy